Ny fizarana voalohany amin'ilay tantara nampitondraina ny lohateny hoe. An'iza ny fony? An'iza ny fony? Nosoratan'i Varotra Nasaina. Eric, Jean Ferdinand, Fano Rabearivony, Tsiferana Rayanina. Miaraka amin'i Onja Lalaina sy Hasina ary i Sarobidy Stella no hamelona ny tantara. Nandray ny feo. Mihary. Nanatontosa sy nikirakira lafiny ara-teknika. Vahatra. An'iza ny fony? An'iza ny fony? Dry. Ary nankaiza indray i Haja teo ry Henika? Mandreraka koa iny zaza iny ka! I Haja foana? Mbola variana ao amin'ny namany eo ivelany ao indray izay izy. Aa, ndeha antsoy fa alina ny andro ka! Ndraso ary e! Ndry koa maika hody sao bedin'ny dadanareo aty. Ah, aty izy eto ry Neny a! Fa mbola nilaozan'lah taiza indray e? Zesy ato sasa miandry an'lah. Mbola variana kely tao amin-dry zalahy tao aho fa inona ary ity mivovoa be ity e? Hein? Dia ahoana amin'izay ry mama? Ary mipetraha ianao fa tsy lozanao mijajirika fotsiny eo. Fa nga resaka lava be ilay izy e? Mipetraha hoa, aza be famaliana. Shh! Ok ary e! Dia tairo amin'izay fa efa mipetraka ilay bandy e! Hein! Ka ny momba anareo roa kely no tiako resahana fa tsy hoe inona akory. Dia momba anay ahoana e? Sao dia resaka mariazy indray izao izany? Mba mangina aloha ry Haja, aza dia tsy mahalala fomba toy io ka! Avelao anie ny hiteny. Ka zao rankizy a! Ny eto rangahy? Efa nifampiresaka izay sy dadan'i Henika ary nanaiky izy fa samy alefa hianatra any an-drenivohitra aloha nareo roa kely. Ka zao a! Aza mbola maikamaika ny hivady izany aloha nareo. Aleo mba samy mianatra daholo manomana ny ho avy. Mandeha izany e! Sa ahoana akia piso? Ie, mety amiko tsara ka! Nefa. Nefa ahoana ndray e? Ka zay ange tsy manana fahefana entina amin'izany ry Neny e! Hainao ihany ny fiainanay mianaka amin'izao ko! Zay ve e! Tsisy tokony hampanahy anao ny amin'izany anaka! Zay no miantoka ny laninao rehetra fa mianatra tsara ny anjaranao. Zany ve? Eny hoa! Mianara tsara fa mbola hafa ihany izany olona mba tafita amin'ny fianarana izany. Dray, vitantsika izany mama a! Tonga dia miray trano izany izay mitsam any sa ahoana? Dray, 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 dray! Enao any amin'ny Toto maro no mipetraka fa izy kosa any amin'ny havany. Tsy lety e! Inona koa ary izany? Tss. Kiraro an-trano kosa ve le sika izy fianarana ao vanona ry Haja a! Mety izany hevitr'i Neny izany e! Ssss. Tairo ary e! Tsy koa izany fa tsika koa tsinona mety hihaona matetika eny ihany ange. Dia hono hoa, inona izany ny fianarana atao? Mba ireny zavatra miteraka fivoarana ireny atao rankizy a! Mba ireny zavatra tsisy aty amintsika ireny. Tsika aloha efa mba manana zavatra eritreretina atao fa ndry ny tsy haiko e! Hoe inona lesy? Efa mandroso be zao ny teknolojia dia ireny ny ahy no ohatran'ny hotrandrahako a! Izany hoe hanao informatique sy multimedia e! Tsy hitan'i Neny hoe mety ve izay? Zany, tsy sarotra be ve zany? Dia manao inona koa izany rehefa vita ny fianarana? Draiss! Zany tonga dia mikirakira ordinateur ry mama a! Zany? Dia afaka mikirakira sary sy feo retraretra koa e! Hitan'i Neny ireny sary amina film gasy ireny e! Tonga dia tsika daholo no manao an'ireny raha tafavoaka amin'izany tsika! Ohatry ny mba tsara kosa ko! Ary maninona raha zany koa ny ataon-dry ry Enka? Dia mba miaraka ao nareo roa sa ahoana? Ie, tsy maninona ka! Fa tsy miray fianarana tsika a! Tsy alezy amin'izany ny bandy fa variana amin-dry fotsiny ko! Eny re a! Enga anie mba ho tratra akato i Engy androany. Ahoana ny an'i Rato? Manahoana ianao Dada Mily e? Salama tsara ka. Hono hoa, tsy ao angaha Engy izay? Ataon'i se inona izy? Tsy izany mantsy fa misy zavatra tokony hiarahanay mianadahy manao izay any am-piangonana anio hariva e! Dia saika hanontany an'izay no nandalovako. Dry, toa imehezanao fotsiny aho fa ahoana e? Ka zany henika tediavin'i se zany anie fa tsy eto an-tanàna intsony e! An? Fa lasa aiza henika? Lasa nianatra any an-drenivohitra any i Haja fofombadiny e! Mivoatra ny ankizy fa tsy hitovy amin'ny se ohatran'izao eto foana. Hay ve e! Azafady fa tsy fantatro Dada Mily e! Ka efa fantatr'i se izy izany dia mandehana amin'izay mandeha e! Fa izao tokoa ry Rado a! Ahoana ny anao izay? Aleo se ho teneniko ihany sao ho diso fanantenana amin'iny zanako vavy iny ka hamoa fo any a! Tsy azoko. Aza mody adala eo se e! Fantany ange fa manam-paniriana azy iny se e! Saingy izao ry se a! Hum, mino anao aho. Ajanony masina androandroany izany fa efa vadin'olona iny ankehitriny. Ary raha tsy fantatr'ise a, dia rafozam-bavy mihitsy no miantoka ny fianarany any an-drenivohitra any. Marina hoe dada mi. Amboary dieny izao ny saina e! Tsy mendrika an'ise izay toy izao iny zanako iny. Jereo ange ity se e! Tsia ka! Tsy manana saina an'izany mihitsy aho fa diso ny fijerinao Dadamily a! Sady i Haja koa anie rahalahiko e! Ataoko ahoana ny hamadika azy amin'izany? Inona koa izany io? Tsia! Vavany tsy nahazo ny an'se. Marina izany Dadamily a! Ary mandehana amin'izay fa tsy tokony hifandray intsony isika e! Izay mianaka koa efa mpanakarena mitovy amin'ny rafozan-janako izao ka tsy tokony hifampitakisinkisina intsony tsika. Hay ve e! Sao dia heverinao fa olona tsy misy dikany ary za ty e! Mbola anjara fananan'ny reniko daholo ange rangaha ty ny tany ataon'i Totofo Lora ao e! Raha tsy fantatrao izany dia ampahalalaiko anao. Hofainy fotsiny ny reny fa ampahatelony ihany ny azy ao. Fa aoka isika tsy hifanambany kely ohatran'izany Dadamily e! Ny zaza manonofy hatrany lesy a! Manana an'izany lako toy izao ny paozin'lah sy ny fiainan'lah. Fa maninona anao ny paoziko ka? Jereo ange ty patalohan'lah aza mitapitapina ohatry ny inona e! Ary lasa koa lah fa tsy ilaiko e! Lasalasa koa rangaha ty a! Asa koa izay raha ho ato Totofo Laura na tsia. Tsy maintsy mankaty aminy aho fa tsy mety amiko ireny vavan-dRamily ireny e. Nataoko ihany ny hangina fa humm. Hay ve le rado kely e! Inona ny anao? Manao ahoana aloha Toto e? Ary afaka mandroso ve? Aa, aleo eto ihany ka! Sao handoto ny tranoko any ity ianao. Sady mbola maika fa inona no tadiavinao? Lalina indray izany marina. Tsy izany ry Toto fa saika mba hiresaka momba ny taninay aty aminareo aho io a! Tsy efa mba misy afaka amin'izay ve ireny tany nofainareo ireny e? Le nofainareo tamin'ny fahavelon'i dada ireny re izany e? Mbola tsisy ka! Impolo mamboly avy ange no nanaovan'i dadanao azy ireny tamin'ny fony fahavelona e! Izy aza vao 3 taona izay matiko. Izany hoe mbola misy 7 taona izany raha ny fahazoako azy? Mazava ho azy! Sady izao ry Rado a! Ahoana tompoko? Raha afaka aza ireny tany ireny dia tsy omeko anao izany. Fa ahoana kosa Toto a? Ka dadanao ange tsy tena mpiray tampo tamin'i dadan'i Haja dia tsy mpandova e! Izy sy ny reninao koa tsy vita soratra rahateo ary tsy nahazo tsodrano tamin'i dada sy neny fony fa velona. Na hanao tokantrano maso teny foana. Aiza kosa re Toto a! Inona e? Aza dia mba atao an'izany e! Tamin'ny fahaveloman'izy ireo ve tsy hita izay firesahanao an'izany dia izao indray ianao vao mahita hoe izao sy izao eo. Ka izany no izy e! Aza manantena ny tsy misy eo. Zaranao aza tsy nesoriko taminao hatramin'io valabe iray any an-kirihitra io. Ary mandana amin'izay mandeha any ka! Mbola maika hoa za! Tsy manaiky an'izany kosa ary Toto a! Toriko ianao! Aff! Ndanako! Tsy olana mihitsy izany. Raha mba olona mivoatra toa an-dry Haja sy Henika mianatra any an-drenivohitra dia mba matahotra kely ihany aho fa raha izay ianao mem-pahatanana amin'ny angady io, tsy ataoko mampihontsina ahy akory. Ary aleo mandeha any ity ka! Tena ohatran'ny tsy mety amiko ity fianarana ataonay ity ka. Ohatran'ny lasa haitraitra izany fotsiny ilay izy tsy mba misy tanjona mazava. Marina raha tsy ohatran'ny kilalaon-jazakely izany nefa dia andoavam-bola be ohatran'ny inona. Mahagaga anefa dia mahazo aina ery ny ankizy manao azy. Humm, tena andeha hitady zotram-piofanana hafa aho toky ka. Za ve olona nahazo mention tamin'ny bac série D dia ireny no mendrika anah? Tena tsy tiako ka. Humm, andeha eny amin'ny polytech aho hitady zavatra atao. Nefa ko maninona moa raha manantona an'ilay zazalahy atsy ambadika atsy iny e? Iny mantsy no lazain'i dadatoa Robert fa mianatra eny. Hum, tena mety izay, ndraso fa resahako iny raha vao hitako. Dry! I Haja? Toa taitaitra be tsika izany e! Bisous aloha akia. Merci lesy a! Fa ahoana no tonga tampotampoka? Nga tsy nianatra? Hum, ary ndry marina hoa ohatran'ny tsy mba malahelo ahy mihitsy e! I Haja a! Hianatra ange ny andefasana eny antsika aty e! Mahasoa aloha vao mahafinaritra. Tsy hoe tsy malahelo fa samy variana amin'ny fianarana. Na zany kosa aza e! Aleo rangahy za mba hatory aty amin-dry aloha anio alina, sa ahoana hozy ndry? Humm! I Haja a! Efa hoe tsy mety hoa! Mbola ho leo ialahy rehefa tonga ilay fotoana fa mianara tsara aloha, zany an! Humm! Ilay kôfa ve moa resy doky ndry eto e? Izay izany ko inona ary. Ary aza manao faratena ohatran'izany fa hahasoa antsika ange izany e! Efa an'lah rery aho. Okay hoa. Ary manahoana ny bobon-dry eo? Mbola misy sa efa ho lany izy io? Mbola misy ao ka! Fa mikasa hanao zavatra hafa letsy fa tsy honina amin'io zavatra ataontsika io fotsiny ka! Hanao inona akia? Hijery zavatra ataon'ny any Polytech eny aho. Tsy blème izany e! Teneno fotsiny aho rehefa mila vola ndry dia manafatra any amin'ny Rabofy tsika e! Ny ahy aloha aleo hilamina amin'io info io ihany fa tena tsy mahavaky loha amin'ny zavatra hafa izany aho. Haiz e! Dia ity tanimbary iray ity izany sisa no mba anjaran'i Lary Rado a! Dada sy Neny efa any am-pasana tsy hita hanampy intsony. Mivarotra angady ve leroa? Aleo miezaka ny kely an'ny tena toy izay hitavana fotsiny ny harenan'ny sasany Dadamily a! Inona indray izao no tian'lah tongavana amin'izany? Tsy misy ka! Te hiteny fotsiny aho hoe ny hatsembohan'ny tavako ihany no ihinanako fa tsy ny hatsembohan'ny hafa akory e! Hein! Fantatra ange fa za nasian'lah amin'izany resaka izany e! Maninona raha tsy be filonana leroa? Tsy misy tokony hielonako anareo Dadamily a! Omen-dalana ianao fa ohatran'ny maimaika anie ny fahitako anareo izany e! Ka za koa tsy manam-potoana holaniana amin'lah eto e! Lasa aloha. Mazotoa e! Dry, ary mba fiaran'iza koa ity tany ity e? Azafady nge e! Manao ahoana tompoko ô? Bonjour! Saika mba hanontany kely raha mety? Hoe ahoana izay azafady? Sao dia mba mahita olona afaka manoro ny toerana misy ny hopitaly aty amin'ity faritra ity ianao? Hopitaly hoe? Ie, tsy maninona fa ho karamaiko e! Dokotera mantsy ny tenako dia ho affecté aty amin'ity faritra ity. Dokotera hono? Hay ve e! Tonga soa ianao dokotera a! Aleo fa za mihitsy ny hanatitra anao any e! Tsy mila karama akory fa fahasoavana ho anay aty amin'ny tontolo ambanivohitra ny fahatongavanao. Zany! Dia ahoana ny asanao zany? Ah, tsy maninona fa avy any aho miverina mamita ny asako e! Tena tsy maninona an? Tsy maninona mihitsy ka! Hay, ao Mekara ary e! Ary fiaran'iza ilay teo iny Ramily a? Tena ohatran'ny tsy fantatro mihitsy a! Za koa aza mba gaga hoe an'iza ary iny fiara tsara tarehy iny. Salama ve aloha e? Salama tsara ka! Angaha tsy hitanao ilay rado lasany teo? Tazako tsara iny ka! Eo koa no mahalasa ny saiko hoe ataon'iny ihany ilay Carla iny. Hum! Ary sao mba fiarana polisy ary? Fa nga. Iza no mahita sao mba nanaonao foana tany iny ko! Zaza kamboty ange ireny e! Manita-tsaina satria tsisy mpifehy. Mety hitombina ihany aloha izay e! Izany hoa? Koa tsy andeha vonjena ramatoa, zana-drahavavinareo ange iny e! Inona? Inona akia ny hidirako? Efa nikotiako tsy misy iny Ramily a! Hay ve? Izany eo ihany fa mba manao ahoana hono izy mivady any an-drenivohitra any? Sa mbola tsy naharay vaovao ianao? Ah, vao omaly hariva mihitsy izay no niresaka telefaonina ka. Hay kosa? Ie. Dia mba manao ahoana ny fahasalaman'izy any? Salama tsara daholo izy roa ka. Fa kiala henika hono ny hanao zavatra hafa dia mila vola dia izay no niantsoany ahy e. Izany? Dia mankasitraka indrindra re ramatoa Flora. Tena misahirana ianao. Tsisy tokony hisaoranao re izany Ramily a! Zanaka iaraha-manana ange ireny e! Fa misy fotoana mba ianao no irahako hanatitra ny volan'izy mivady kely any a! Sa tsy mety aminao izay? Tena mety ka! Ay! Tsy maninona mihitsy fa ampandrao ankizy any an-trano fotsiny aho rehefa handeha dia lasa. Sady mamangy azy roa kely koa aho amin'izay e! Misaotra re Ramily a! Fa ho aiza aloha ny anton-dianao ity e? Tsy izany ramatoa fa izao a! Ahoana re izany e? Fa ahoana e? Lazao re izay tianao lazaina a! Tsy izany hoa fa Tsy, tsy, tsy misy sakafo mihitsy ao amiko ao dia saika mba hiainga avy aty aminao re aho e. Hay ve izany ity mampifararemotra anao ohatry ny inona ity e? Ndana re mankao amin'ny ankizy ao an-trano ao dia mangalà vary amin'ny gony a! Eh! Dia misaotra re ramatoa, mankasitraka indrindra e! Dia mba miasà koa ianao fa tsy hoe manambady zanaka mpanankarena ny zanakao dia hitan'andro fotsiny eo. Eny re ramatoa, Tsy hita izy ity fa tazana e! Misaotra re a! Ho tahin'Andriamanitra ianao. Eny re Ramily a! aty anaty tanàna be aty misy ny hopitaly? Ie, izy aloha somary anatinatiny kely e. Fa hono hoa dokotera? Ahoana izay? Angaha tsy efa fantatr'i le rasazy miasa ato ny fahatongavanao androany io ka? Humm, mbola tsy fantany ka. Raha araka ny vaovao voaraiko dia ny ben'ny tanàna ety an-toerana no mipetraka any saingy nilaza tamiko izy fa tsy afaka mandray ahy raha tsy amin'ny 2 ora tolakandro. Marina hoe? Humm, za nefa nandeha aloha be fa neveriko hoe lavitra be le lalana. Humm, eo ajanona ny fiara fa efa tonga tsika dokotera a. Hay, ok ary e. Izay angamba fa mety hiverina amin'izay aho dokotera a. Ianao rahateo efa tonga eto amin'ny hopitaly iasanao. Andraso vetivety aloha fa inona ary ity maika be ity e? Hum, ka sao dia tsy vita ao ny asako ko. Ny angadiko koa mbola tavela ao an-tanimbary ao. Eny e, fantatro anie izany e. Tsy maninona fa soloiko ny angadinao raha sanatria ka very. Aiza kosa e? Tena marina izany ka. Oay, loza koa fa hay isika aza mbola tsy nisy présentation akory ko. Za aloha no Vonjy e, ary ny anao mba iza? Hay, faly mahafantatra anao Dokotera Vonjy a. Ny anarako indray Rado. Hay, ok ary e! Faly mahafantatra an'i Rado koa ny tenako. Ianao izany mipetraka ety mihitsy? Ie, dia ety mihitsy aho niteraka ka. Izany! Dia faly sahady aho izany fa nahita anao ho namako ety. Sa tsy tianao ny namako? Iza koa re dokotera a? Mety ka! Nefa. Nefa maninona indray e? Ianao ve dokotera dia namana mpiasa tany ohatr'izao a? Ah, ndray aza manao an'izany ianao. Za koa nge efa nianatra kely momba ny fiompiana sy fambolena ihany taloha e! Zany? Ie, ary aza mijery famataranandro eo foana ka! Ka vidianay tantsaha lafo ange ny anay ny fotoana dokotera e! Marina aloha izany e! Ndana amin'izay airy ianao raha handeha e! Ndraso! Reto ny karamanao nanatitra anah taty. Aa kosa e! Efa niteny aho tary fa tsy mila karama. Ok izao re dokotera a! Tena tsy maninona marina e! Aa iny ndray sy f'efa natokako anao reto ka! Sitrana eh mba hanaramanao ny asanao dia mba tsy reraka tsony ianao. Misaotra e! Misaotra indrindra fa be dia be izy ireto. Zay fa mandalondalo eny aminareo eny aho mijery anao rehefa tsy miasa. Zany an! Eny dokotera dia mbola misaotra re e! Manahoana ny fianaran-dry ao ry Henika? Mandeha tsara ka! Tena misaotra anao mihitsy aloha ry Tojo tamin'ny fanampianao anah. Raha tsy teo angamba ianao dia tsy tafiditra teny Avotovorona teny aho. Hum, tsy misy tokony hisaoran-dry aho izany ka. Ndry anie ka sipa vao mainka mendrika ampiana e! Aiza koa e! Hita fa zany ko. Mbola tsy notantaraiko anao tokoa nge fa hanao info no tena niakarako taty e! Zany e! Hum, zay no niara-nataonay sy zay bandy sipako zay. Aiza! Ndry ange ka série D avec mention ka dia zany ve natao ry Henika? Ka teo am-panaovana azy aho vao tsapako fa tsy mety amiko le iziko. Eny e, ilaiko ihany fa tsy tokony izay no tena nataoko. Gaga aho mantsy ko. Fa hono hoa? Hum. Fa angaha ndry efa manana sipa? Ie, efa manana aho ary efa fofombadiko mihitsy. Resaka efa vita tany aminay izany e. Ray aman-dreny nandefa anay roa hianatra aty mba hanomananay ny hoavinay hono. Ry zareo no miantoka ny lany rehetra. Hum, zay mantsy olona sahirana e. Kôzy ve? Mba iza loatra ary izany bandina zaka zanak'anjely kely toy izao? Aiza koa dia hoe zanak'anjely ry Tojo a! Mbola ho hitanao eo foana izy ka, i Haja ny anarany. Hay ve! Tonga tsika akia. Ie, aleo aho hiala eto ry Tojo a! Ok ary e! Misaotra Tojo a, demain indray raha tafiaraka e! Ok akia! Mba tsotra koa aloha iny Tojo iny e! Sambatra izy efa master. Shii, ilay mody fa maika kaina ka. Hay dia efa misy mpanatitra an! I Haja? Inona no mahatetaitra anao e? An, tsisy ka! Fa ahoana no tonga harivariva aty aminay? Satria tsy tokony ho tonga aty amin'ny fotoana toy izao aho fa manjary mahita anao aterin'iny bandy iny ô! Hum, i Haja a! Ialahy ve adala e! Mpianatra eny Avodivorona izy dia mba tafara-dalana fotsiny izay. Za aza fa nanao bobo eto reny ka! Efa tratra ambodiomby toa mbola manadio tena ihany. Sipanao iny fa aza mody adala eo ianao e! Andray kosa ry Haja fa za ve adala e! Mangidy! Tsy mila anao manadio tena intsony aho. Ka ianao kosa tsy mba mihaino fanazavana akory. Tsy mila an'izany fanazavanao izany e! Veloma ianao fa lasa aho fa tsy. Mihaza! Mihaza ho ahy! Tsy lasa e! Ary ataovy an-dohanao fa matiko iny bandy iny raha mbola tratrako. Samy lehilahy nosoran-dreniny menaka izao. Osy! Osy! Hoy! Hoy! Osy! Hoy! Hoy! Maro ty anisany a! Eran'ny tanàna. Ndry! Tena le rado indray ity. Aiza ry rado a? Nivoaka tany am-pigadrana sahady angaha zato izy? Tsy azoko ny tian'i Dadamily tenenina, fa tany am-pigadrana ahoana e? Fa tsy polisy angaha no nisambotra an'lah teny an-tanimbary teny omaly iny? Eh eh! Hay ve ka zany e! Aza mody adala ao leroa! Sa matahotra ny ho menatr'olona dia mody adala aloha? Diso hevitra ianao Dadamily ô! Fa za nga nangalatra an'inonao no higadra e! Mba moramora ihany ny vava Dadamily a! Iza no mahita an'izay nataon'lah tany? Olona mahantra velona io. Aleo rangah ty mahantra amin'ny rariny dia mionona amin'izay kely ananana toy izay varo-janaka ohatranao a! He! Avereno kely eo vavan'lah! Angaha moa za zazakely ohatran'lah? Fa za koa nga lehibe tsy aman-tsaina ohatranao ka! Jereo! Na ny vary ahazo ity mbola vary nangatahana tany amin'ny rafozan-janaka. Vary ko lty e! Za nga tsy namboly amlah? Ko raha tsy hitako io soratra mivandravandra amin'ny kitapo io ko! Soratra mivandravandra be hoe Rafilora dia mbola mahita lazaina ihany ry Dadamily. Tsy manan-kambo. Lasa elah mandeha any a! Tsy aferan'lah zany. Andeha mihitsy aho ka! Dia mba miasaha ihany sao dia ho tapaka sotro finanana ao vao ho tapaka lalan-draha tsy misy harotsaka Dadamily a! Lasa hoa elah mandeha any. Anarany tony mba nianatra fa tsy manaja olon-dehibe mihitsy. Ie, hajao aloha ny tenanao dia ho hajaiko ianao e! Lasa aho Dadamily a! Ndeha koa mandeha any e! Ataovy ampangory tsara ny vary ary rehefa voky dia matory. Dia ataovy mbola tratrako mifampiresaka na miaraka amin'iny bandy iny ange ianao e! Ndana tonga dia any am-pianarana. Eny lesy a! Ary ialahy ity nga tsy mianatra? Shh! Tsika angaha mianatra izany intsony e! An? Efa vita ny hafa ny an-dry sisa ny andrasana a! Ô ry Haja, dia manao inona fotsiny izany ialahy io? Bizibizina kely eny miaraka amin'ny bandy akama akia! Aza miasa saina amiko fa za ange efa pro e! Efa voafehintsika izany Word sy Excel izany. Photoshop rehetra rehetra io efa vitantsika daholo. Ka tokony hanao zavatra hafa ialahy rehefa vita ny info an'lah fa tsy mionona amin'iny fotsiny. Tssy, tena tsy mahavita miasa saina amin'izany intsony kosa ary neny ka. Aleo rangahy handeha amin'izao. Andana amin'izay aho mianatra fa tariho ndry. Tandremo hoa a! Tandremo sao tratrako miaraka amin'iny bandy iny fa tody hein! Mikôzy aho zay a! Eny akia, bisous ary. Bons ndry e! Aza hita ka hitan'i Tojo amin'izao a! Enka! An! Zay ary ny ndry. Hiaza nefa mbola tsy dify akory. Andraso fa inona ary ity mitsotsoka be ity e? Efa tara ary Tojo a! Veloma ianao! Andraso aloha fa mbola tsy tara izany ry e! Eh eh! Tsy vao teo moa ianao ity no noteneniko? Fa iza io bandy io ry Enka? Ary ialahy moa mba iza? Ndana ianao mandeha any ry Tojo a! Olon-tiako io! Henon'lah izany e! Inona mbola iananan'lah eo? Sa mila sandry ialahy ty e? Oay le ty e! Aza mba mifandraondraona fa samy bandy ry bainina a! Ndana hoa ianao mandeha ry Tojo a! Tsy ilaiko koa ianao miresadresaka amiko intsony. Ka tsy reveko ny fikan'i lery ry Enky a! Bandy ohatran'izao nefa mba miseho milay ohatran'ny inona? Tsika zany mihitsy ry zama a! Mazaka an'lah tsara konko aho fa eto ze entin'lah rangaha! Oka moa akia ry Haja a! Andao tsika ndefa mahamenatr'olona ka! Ndana ianao mandeha any ry Tojo a! Humm! Dia bandy ohatran'izao ve ry Enky? Zany rangaha tatazo a! Maty anie ty e. Miseho milay tsy. Fa inona ataonareo ty ry Haja? Ka tsika tsy mila bla bla zany fa ny antsika to dia action ry neny a. Fa tena mitady zany lah, tena mitady. Tena anao zany tsika. Sao dia heverin'ny lafa boka raha mibandy e. Mifona ry reto a, aza miady eo moa e. Hay ry nao ry neny fa mitsapa vy mamay le sarim-bavy ty a. Tairo ve tsy entin'ny lah rangaha. Oka moa e. Mbay ianao ry neny a. Shii, rehefa tsy raitra lamina koa nareo dia mety fa misy maty eo ka, lasa aho. Zany avy ety mivangongo teo aho. Tsy makaiza rangahy zany e! Ary rehefa namono biby tsy mahafaty any lahy dia ifoteran'ny rambony. Zany le tia kakazo a! Ay, maty ah! Aiza ty e? Tena pra zany? Tena aleo miala masiaka rangahy eto ary tongotro. Mandrosoa Ramily a! Misaotra Raflora, manao ahoana ny fahasalamanao? Salama tsara ka! Ie, nampiantso ahoana ianao fa ahoana? Ka zao Ramily a! Alefako hanatitra ny volan'izy roa kely ianao rahampitso ka ahoana? Afaka sa tsia? Hay ve! Afaka tsika ka! Hay, tsara izany. Niezaka niantso azy ihany aho mantsy fa tsy mandray telefaonina mihitsy i Haja, tsy haiko hoe maninona. Izany ve? Nefa mino aho fa efa ho lany izay ny volan'ireny. Tsy maninona fa aleo ateriko ary e! Ao amin'ilay havanareo ihany moa mipetraka i Haja? Tsy ao intsony hono izy f'efa nanofa trano e! Fa izany hoe ao ihany ianao no mivantana dia ry zareo mitondra anao any aminy, na ohatra koa hoe any amin'ny Henky ianao no mivantana dia avy eo nareo mianaka miaraka mankany amin'i Haja. Mety daholo re izay ataonao a! Marina izany aloha e! Ie, izay fa mandalova aty rahampitso vao maraina maka ny vola dia misakafo maraina dia lasa ianao avy eo e! Asaiko anaovan'ny ankizy kafe sy vary soa maraina ao ianao. Ieny ary re e! Mety izay fa aleo aloha andeha. Ie, 2 tapitrisa ariary ny vola aterinao any a! Sao tsy ampy azy roa kely amin'ny fianarany. Hay vola be e! Ishi, izany koa ve dia vola be e! Izay Ramily fa afaka mandeha amin'izay ianao a! Raha maraina izany e! Ieny ary re e! Dry, fa tsy fiaran'ny dokotera indray ve izany tazako izany e? Aleo eny aloha ka, ohatran'ny miantso ahy koa mantsy izany. Ity koa efa vitako rahateo. Sarotra antsoina mihitsy ianao ity ry Rado a! Manahoana aloha dokotera e? Salama be ka! Mikarakara fambolena? Ie, mikarakara kely fa hainao ihany e! Ireny mantsy no mba namana sy mamelona ny tena. Tena mety ka! Efa vita izany natao? Sao dia mba afaka manampy anao aho mantsy? Aiza koa re dokotera dia henonao izao ve ny hiosona tany mena aty? Soa fa efa vitako raha izany. Rado saina a! Ka tsy nisy natao aho dia nakaty aminao ko. Izany ve? Ie, ao Mekarary dia ho eny an-tranonareo tsika e. Aa, ho eny an-tranonay hoe dokotera? Dry, toa taitra be ianao. Ka, ka. Andao fa inona ary ity e? Dokotera, tsy mendrika anao ny tranoko ao tena marina e. Andao fotsiny hoa fa tsy misy an'izany e. Aza mieritreritra an'izany. Ao Mekara dia atoroy anah ny lalana mankany. Dia tena misisika mafy ianao dokotera a. Ndao ary e. Nefa miala tsiny mialoha amin'izay mety trano hovantaninao ao. Andao re fa tsy maninona. Aty ambanivohitra ange tsika e. Misaotra ary e. Lasa tsika an. Dia mankaiza ary e? Mandroso any aloha any foana aloha ka. Tsy lavitra fa rehefa etsy ananan'ny etsy tsika dia efa miteny amin'ny dokotera foana aho. Humm ok. Fa ny olana kely izao dia tsy tonga eny an-tokotany ny fiaranao fa somary mandeha tongotra kely tsika ka asa raha mety aminao izany. Izany, tsy maninona izany e. Mba mandeha tongotra koa anie indraindray e. Eo aloha eo no mijanona dokotera a. Hitanao itsy e. Itsy ampita itsy ny tranoko. Ndraso ary ajanoko eto ny fiara e. Ao vohaina ny varavaranao. Tsy maninona ve raha mijanona eto ity fiara ity? Tsy maninona ka. Hitantsika avy eny an-trano koa ange misy an'azy io tsinona e. Hay, ok ary e. Ary andao amin'izay ary. Manahoana nareo? Manahoana ô? Izy no iza ry Rado? Izy no dokoterantsika vaovao ry Toto a! Dokotera Vonjy ny anarany. Hay ve e! Faly mahafantatra anao dokotera a! Eny tompoko. Izy kosa no Toto Flora rahavavin-dreniko dokotera a! Dia vadin-drahalahin'i Dada koa. Izany hoe Dada sy ny vadiny mpirahalahy dia i sy Neny koa mpirahavavy raha ohatra hoe hazavaina amin'ny antsipiriany. Humm! Faly mahafantatra tompoko ô! Ie, za koa torak'izany. Mandrosoa hatrano e! Aleo aloha ato amin-dry Rado fa mandalondalo eo ihany e! Hay! Makà vary sy akora any an-trano raha tsisy hatokona ho an'ny vahininao ry Rado a! Izany vavan'i Toto. Misaotra Toto a! Zay fa mandalova eny an-trano dokotera a! Ieny tompoko ô! Rado. Eh! Aa? Fa maninona tampoka teo ianao? Tsy maninona ka. Andao handroso hatrany dokotera. Hum, tsy zakan'i Rado ilay tenin'ilay ramatoa teo. Tsy mety kosa aloha ireny e. Tena menatra be amiko Rado marina. Maina foana ny paosiko le ty e. Tss, mba nanantena nokana be tamin'ilay mena mahazo teo kinanjo lasan'ny zalahy indray ny drala le ty e. Inona moa izany fa tsy maintsy miketrika kely indray aloha ny bandy e. Ah, izany aloha aoka izany kosa misy rapapa ohatran'ny mitambatamba wax le ty e. Sady ohatran'ny kôdikôdy be ilay izy izany a. Hum, sûr aho fa mitondra zavatra iny. Amin'izay dia mba manao solomaso mainty ery anie rehefa gorera be. Eh, izay ry tamba wax. Aleo rangahy tomorina akaiky ny momba an'ilay ry a. Efa mivilalakelatra any. Ah, elah an'io rabainina. Tairo ty rabainina. Vonjeo e, mpangalatra. Vonjeo e, mpangalatra. Bay, bay radada. Dry, fa loza. Tena le haja iny marina. Lasany any daholo ny akanjoko sy ny lamba firakotro. Iza koa ary izany manelingelina izany e? Aleo aloha jerena ka. Ny tena mba efa mifantoka amin'ity fandrafetana ny asa fikarohana ity. Dry? Fa toa taitra be ndry. Fa ahoana no nahitanao ny tranoko? Tsy maintsy nataoko sy nahitana azy ka! Te hita an-dry aho tsinona ko! Fa afaka mandroso ve aloha ny tenanay e? Fa tsy maharitra ela a! Mbola miasa be aho io mantsy. Hum, tsy maninona ka! Mandrosoa ary e! Ie, handroso tokoa moa izany. Misaotra akia. Mipetrapetraha eny ry Tojo a! Mbola mikorontana be ato amiko fa mandrafitra boky fikarohana izay aho mantsy. Izany! Efa haiko mihitsy akia. Teo mantsy aho no nialako. Ie. Dia ahoana? Inona ny vaovao nentinao avy any? Tsy dia misy akia fa zao faly mitafaona amin-dry zao indray aho. Fa mba tampoka koa aloha nialanareo tao amin'ilay havanareo iny e! Za indry dia tsy mba niteniteny akory ve? Ka ny tena antony nialako tao ry Tojo dia noho iny zava-niseho teny am-pianarana iny ah. Tsy navelany aza nipetraka tany intsony aho fa izao nanofantrona aty izao e! Dia tena ialako tsiny aminao koa raha miafina aminao mafy aho rehefa eny am-pianarana eny fa tsy avelany hifandray aminao intsony. Dia manaiky an'izany koa ve ndry? Ka tsy maintsy ka! Fofombadiko ange izy e! Sady ry zareo koa miantoka manontolo aty. Humm! Tsy mino aho hoe bandy ohatran'ireny no tianao ry Henika a! Sao dia mba vary amboamboarina kosa nama? Eii! Ok izay ry Tojo a! Tsisy idiranao izany fa aleo anay ihany. Izay tena anton-dianao lazaina sao sanatria ho tonga eo izy ka ho fatiny eto aho. Humm! Izay ary ny anao. Mifena aloha! Ihi! Za angaha nangalatra ny afona le ty e! Mifena hoa Tojo a! Lelafiko ny faladianao! Eny ary e! Ho avy e! Dry, tô dada? Inona no mahataitaitra anao anaka? Manahoana aloha e? Manahoana ny fahasalamana? Ie, salama tsara ka! Mandrosoa! Dry! Ary iza io bandy io? Andriamanitra ô! Hay tsy niafina akory ilay Tojo ity. Manahoana ray aman-dreny e? Tsara salamana leroa. Fa iza moa no izy ry Enga? Izy izy no Tojo ry Dada a! Mpiara-mianatra amiko izy dia mba tonga aty amiko. Hay ve e! Faly mahafantatra ry se a! Za no dadan'i Mila i Nenika. Hay ve e! Dia faly mahafantatra anao koa zany Radada a! Zay angamba aloha ny androany fa aleo handeha ry Henika a! Eny am-pianarana indray mihaona a! Eny ary e! Veloma ianao Radada a! Tena Andriamanitra leroa. Ary ahoana no nahitan'i Dada ny tranoko? Ka ankizy avy any amin-dry Neny Raivo no nitondra taty. Rehefa hitako ny trano dia lasa niverina izy roalahy kely. Hay ve e! Nisy olana kely izay tany dia nasain'i Haja nifindra aty aho. Zany? Hum! Huh! Niresaka an'izany niady izany ihany ianao fa loza ange ny nahazaho Maleriva e! Fa naninona? Nisy nanendaka aho. An! Dia ahoana? Lasan'ilay tsy valahara any daholo ny lamba firako sy ny akanjoko. Ooh, loza. Fa soa fa nataoko taty amin'ny salakako taty ny vola nampitondrain'i Flora fa raha tsy izany dia nampamangy tany koa. Tena henjana izany, dia ianao tsy nataony inona? Tsia ka! Ka olona fantatro ange ilay izy tsinona e! Iza ry dada? Ny vadinareo ko! An! Dia toy ireny ny ao an-tranoko dokotera a! Menatra anao mafy aho saingy ianao moa nisesika any ho any dia tsy hitako izay natao. Tsy maninona re reny ry Rado a! Sady tsy voatery ho toy izao foana koa nge ny fiainanao e! Mila miezaka kely sy manam-panantenana ianao dia mivoatra ny fiainanao. Eh! Miezaka ve tsy efa mba manao izay ho afaka ihany dokotera a! Maraina vao maizimaizina dia efa eny an-tsaha ary tsy mba mody raha tsy maizim-bava vilany. Fa tsy hita ihany izay eo e! Misy tsy ampy ao izany fa aza taitra ianao e! Ohatra hoe inona ka? Ohatra hoe tsy tokony ny ataon'ny olona hatramin'izay no ataonao fa mba miavaka e! Zavatra manaraka teknika sy fenitra ohatra. Miala tsiny aho raha somary mimehy aminao dokotera a! Fa maninona? Inona ary ny ataoko ao e? Ny tena sady tsy manam-bola no tsy mba manam-pahaizana. Izao a, vonona hanampy anao aho Rado a! Efa mba nandalo fianarana momba ny fiompiana ihany aho araka ilay efa nolazaiko anao iny na dia hoe tsy lasa lavitra aza. Tena marina hoe dokotera? Eny oa! Dia ahoana izany? Tonga dia action fa tsy mila miandry ela ka! Azontsika atao fanombohana ireny akoho vitsivitsy ao aminao ireny. Fa andraso aloha fa ity manakan-dalana ity indray ilay totohanareo tary. Ahoana izay madama? Ay, dia tsy mba nandalo akory ve ry dokotera? Sasany andry ery aho fa tsy mipoitra mihitsy ianao. Izany ve? Ie! Tena ialana tsiny re madama a! Aleo amin'ny manaraka mandalo e! Za tsinona olona efa hionona ety ihany ko! Ny diavolako lava, ny kilalao mbola ho ela re madama a! Izany ve? Tsy maninona ary e! Gaga mihitsy aho hoe nankaiza ary dokotera no tsy mba nandalo a! Na rado kely koa aza tsy tonga naka an'ilay vary sy akoho teny an-trano. Tsy noana izao ianao io dokotera? Ah, tsia ka, efa voky be. Ay! Ie, izay aloha fa aleo izay handeha e! Mandra-pihaona! Veloma ary e! Amin'ny manaraka a! Eny re tompoko ô! Zay dia mba mi-style ery le radin-doza iny ao anatin'ny devant an'olona. Tsy tena mihitsy no mendrika an'iny dokotera tsara tarehy iny fa ny zanako ry le rado a! Ary aleo antsoiko i Haja hidina aty fa lasan'le mahantra velona eo ny amboara. Tsy maintsy sarahako izy sy kala henika e! Zara aza mbola tsy vita soratra sy mariazy ireny. Sao dia mba tsy tia retsy ilay tranony a? Aa, tia mihitsy ka! Za nge efa taty ihany e! Otri. Fa inona no mahataitaitra an'lah? Ampandrosoa izay! Ka nareo tonga tsy lerako. Ny trano ato mbola mikorontana be. Ao midira e! Hay ve dada Mily aty e? Ie, ny rahandren'i se aty aho. Ary mody tsy fantatr'ilay Carla aty ary ve sa ahoana e? Iny mihitsy ilay akanjo nanaovany omaly. Eh, mipetrapetraha re ry dada Mily e, aza mihafahafa e! Fa ahoana ity tranolahy misavoritaka ambony ambany ity ry aza? Zao ve ny fiainan'lah ato? Maninona izao e? Io le efa nikaoziako teo ko. Alamino raha mahatsapa tena ianao e! Eny ka! Ahoana? Hitan-dry fa iretsy ambany farafara iretsy ilay sakaosiko sy ny akanjoko. Dry! I Haja! Ahoana? Toa aty amin'lah ny sakaosin'i Dada sy ny akanjony, retsy ambany farafara iretsy. An? Oay le ty e! Tena hatraingo an! Fa hay Dadamily ihany izany le namboariko omaly iny. Toa tsy mahateny ialahy e! Teny elah mihitsy no nanendaka ahy omaly fa tena tsy diso ny eritreritro. Hay ve lah ty ka tota kely e! Ka efa zany kobonareo zany rangahy izy dia ahoana? Andray ry Haja fa dia lozinina loatra ny nahazo anao. Ssss ka kikina ny bandy e! Ny vola tokony ho anay mizara aminareo tsinona. Ary lasa dôly rangahy mandeha any fa efa fantatrareo izy zany e! Samy mamibandy ary midaina esma koa raha tsy kobonareo. Dia izao koa, efa niantso teo ny eny fa tsy maninona, tazomo anareo any hono izany vola izany fa nahita vehivavy mendrika any an-tanàna koa hono izy ka dia mampamangy nareo eny ka! Hiova lasy indray ny bandy e! An! An! Inona tsara hoe ity lazainao ry Haja a? Izany e! Teny gasy mazava be izany. Ary lasa rangahy nareo mipahany fa tsy ilaiko intsony e! Sady za io koa efa manomakomana ny fodiako fa miandry any ambanivohitra any izay le malalako. Sady dokotera hono izy izany fa tsy olona tsy aninona tsy aninona ohatra anareo izao a! Andray lesy dia tsy maka sarotra akory ialahy miteny an'izany e! Fa tokony haninona e? Ary aza mody mipitrapitra eo rangahy fa any am-ponty any aza zao mibitaka ohatrin'ireny iny ireny e! Andray kosa! I Haja, aza atao an'izany an! Ho an'ny tokantranontsika ange no nandehanana taty e! Tiako foana ialahy na maditra aza. Ndana rangahy mankany amin'ny Ratojo any e! Malalaka tsara nareo zao, ary lasa amin'izay rangahy mandeha any raha vao dago eo! Hum! Tia vava leroa. Mangilina Ramily a! Sa matahotra ny ho very fihinanana koa? Andray! I Haja! I Haja hoa! Ndana mandeha any ry anona a! Tena kosa aloha tsy atakaloko an'izany dokotera izany na handeha mba amin'ny lohatena aza e! Vita hatreo ny tantara, azo tena! Andray! Dia tena izay izany ny teninao farany? Ka zay e! Sa mbola ampiana opa? Eny ary e! Andeha izay! Inona tokoa moa izay zera mitaha aminareo e! Sady tsy mila ireto volanao ireo tokoa izay fa reny e! Etry! Aza mba saro-tiavina ary kala a! Sitrany ary mba misy atao écolage-ko eo no miseho milay eo. Tsy mila e! Aleoko mody mamboly. Ndao andeha tsika ry dada. Ary aleo koa rangahy ho entiko rehefa tsy ilay tenisany a! Dia ireo no mba koa ananako ato dokotera a! Asa mety hanaovana an'ilay zavatra neritreretinao ve izy ireto sa. Ireo telo ireo ihany ny vantotra koa anao dia ireny indray? Ie, fa efa natody daholo anie izy ireo e! Izany! Ary aiza ny akoholahy? Iny indray aloha no tena tsy manana aho dokotera a! Akoholahin'olona mandehandeha eran'ny tanàna iny no miaraka amin'ny akohoko. Izany ve? Hum. Izao ary e! Hoe ahoana izay? Aleo fa hividanako ianao. Aha. Ampiantsika reniny efatra ireo dia mba manome valo, dia ampiantsika akoholahy roa koa. Satria ny akoholahy iray tokony ho an'akohovavy efatra ihany. Izany e! Dia. Aza alefa lavitra ny saina Rado a! Fifanampiana ny fiainana. Ka. Aza asiana ka tsony e! Rahampitso ianao mandeha mividy an'ireo akoho nolazaiko teo ireo. Tsy eny an-tsena fa ety an-tanana ihany an! Fa tsy mety angaha raha eny an-tsena ka eny mba mora. Tena fadiana mihitsy mividy akoho eny an-tsena raha mbola ompiana. Tsy azo antoka amin'ny aretina ireny. Zay aloha dia marina e! Sady tsy hay koa na akoho halatra no voavidy eny nefa ianao mba hiezaka hampitombo azy ho fivelomana. Ka zay indrindra. Rahampitso ialahy no mividy an'izay fa mifantoha amin'izay amin'ny zavatra ho hazavaiko eto fa hanomboka tsika. Fa hono hoa aloha e! Ahoana izay dokotera? Ianao ve mahay manoratra? Eny dokotera a! Za ange mba efa afaka BEPC ihany vao nijanona tsy nianatra intsony e! Bon, tsara be izany ka! Aleo ianao mandray naoty ary e! Andraso fa misy taratasy sy stylo ato anaty poketrako ato. Dia misaotra re dokotera a! Hum, reto ary e! Aleo atombokontsika amin'izay ary an! Hum, ka miandry anao ary aho. Ny voalohany horesahantsika dia mahakasika ny toerana iompiantsika an'ilay akoho gasy nohatsaraina. Raha tiana hanjary tsara ny asa atao dia mila toerana malalaka isika. Mila toerana tsara rivotra sy mora azon'ny hazavana koa tsika dia mila koa toerana maina ary mora diovina. Izay aloha izany momba ny toerana omanintsika. Arakao aloha hatreo an! Eny, arako tsara ka! Fa ahoana hoa? Ahoana izay? Dia ahoana izany dokotera? Za nefa tsy mba manana afa-tsy ity tranoko ity ihany dia saika ho eny eo ambany rihanao ihany ny hanaovako azy. Sa hividy fanitso ve izany dia hanao vaovao ka? Aa, tena tsy mety izany ka! Ny trano fanitso dia tena tsy mety amin'ny fiompiana akoho gasy nohatsaraina satria raha vao mafana ny andro dia mamay be ao anatiny ary raha vao mangatsiaka be ny andro dia torak'izay koa ny ao anatiny. Tsy mety amin'ny akoho izany e! Fa na izany any ambany rihana anao izany aza ange dia tokony hety e! Aza mamorona ny tsy misy mihitsy. Izany e? Ie. Dia ahoana sy ahoana amin'izay ary ny mahakasika an'ilay akoho hiaingàna aty amin'ny voalohany e? Ie, eo indrindra isika izao an! Tsy voatery hanana akoho betsaka ianao vao afaka manao fiompiana fa mety na dia reny akoho efatra sy akoho lahy iray aza. Fa ity antsika ity araka ilay efa noresahantsika teo dia reny akoho valo sy akoho lahy roa. Izany hoe ireo no ampitombointsika ary tsy ela dia fenonao amin'arivony ireo raha manaraka tsara ny toromarika ianao. Izany? Tena vonona aho dokotera a! Zarako aza mba misy mampianatra toy izao. Rehefa azo ireo reniny ireo sy le akoholahy dia ahoana sy ahoana indray no tokony hatao f'efa tena liana mihitsy aho. Izany hoe ny ao aorian'ny fahafoizan'ireo reny akoho ireo re no tiako hanontaniana e! Sa ve avela ho tarisin'ny reniny eny hatramin'ny mahazatra anay ihany ka? Aa, tena tsy izay mihitsy ka! Tsy avelantsika hitarika anaka mihitsy ny reny akoho fa vao foy dia sarahantsika amin'ireo zanany. Dry, fa inona koa ity ataonareo? Manahoana aloha dokotera e? Salama tompoko ô! Salama. Mba miezaka manampy an'i Rado eto aho fa maniry hanao fiompiana akoho gasy nohatsaraina hono izy e! Ii, Zany ve dokotera tsy toy ny rano araraka an-damosin'ny gisa a! Dondrona ange raha io le rado io e! Ho entina daholo ve ireto lamba migono ireto ry Henika? Henika? Fa lasa aiza teo indray ary iny zaza iny? Andraso aloha hojerena fa tandro ihany ny andro ka. Tsy hahatratra taxi borosy aty. Henika! Fa maninona ianao anaka? Aa, tsy maninona ry dada a. Aza mandainga retsy a. Mbola resaka hihaja foana? Aa, tsy izy mihitsy ka. Fa inona ary e? Malahelo ny fianarako sy ny fiainako ary dada a. Dia ho tapaka manta be fotsiny amin'izao izany ny fianarako. Eish e! Ka atao ahoana ary e? Iza no hiantoka an-dry aty? Tsia ry dada a, tsy manaiky an'izany aho. Mandehana ianao mody fa aleo aho hijanona. Dia hijanona hanao inona aty ianao? Hitady hevitra aho e! Hitady hevitra aty aho mba hahafahako manohy ny fianarako ry dada a! Tsy maintsy tafita aho. Heverin'i dada fa mba ohatry ny ahoana moa ny hanaovan'i Flora maman'i Haja raha tonga any aho? Zay aloha e! Tsy ho latsalatsainy sy alainy baraka eraky ny tanàna! Sady tsy te hahita an'izany dokotera dokotera hovadiany aty izany koa aho e! Aleoko mijanona aty ihany. Dia ahoana? Tsy handeha hody mihitsy izany ianao? Eny ry dada a! Aza matahotra ianao fa tsy hanao tao foana aty aho. Mila vita fianarana aho vao mody any no fantatro. Eny ary e! Mitsodrano anao anaka mba hahita izay ho tedavina ianao. Ambinina amin'izay atao ary ho tonga amin'ny tanjona irina e! Misaotra ry dada a! Fa izao kosa no anatra omeko anao anaka a! Hoe ahoana izay? Vehivavy ianao ary tanora ka tandremo tsara ny fitondran-tena, ny fomba fiainana. Rehefa tena tsy mahita hevitra dia modia sao dia hanao tao foana aty. Eny re ry Dada a, aza matahotra ianao fa mahalala ny tokony hataoko aho. Ô ry Haja a! Ahoana izay ry Neny? Sao mba ho atoandro fitery ronono any ianao anaka ka ilaozan'ny omby miahaka? Sa sao dia mba tsy nisaraka tamin'ikala henika akory ary ianao io e? Ry Neny koa rangaha ohatry ny hoe dia zazakely no mibandy e! Fa angaha reny tsy efa any amin'izao e? Ny dadany no efa tia f'izy hoa mbola tsy hitako. Zay ange no mampatonga miteny anao hoe sao dia mbola any aminao izy fa za fotsiny miesona aty e! Dokotera kely mahafatifaty ange aty efa miandry ny fahatongavan'lah io e! Zany an! Fa mba tena manja tokoa ve zany dokotera zany e? Sao dia mba manao filaza masaka fotsiny ary nareo ty e? I Haja a! Zanako ange elah e! Za ve dia hanolo-bato mafana an-janako? Tonga haingana dia aty elah mahita azy. Ny masony a, baribary, ny volony olioly, ny endrika lavorary, ny feo mampatoritory. Ah, cher Neny e! Loza meme eo tsara, sao lasan'le rado aty izy vao hanenina. I Rado? Aleo aloha i Meka. Mitandrema ianao fa ry zareo anie ka miresaka foana e! Tsy hainao izay teti-dratsiny any raha hanaovany ody fitia dia manaiky ho azy eo. Tsy possible re zany ry Neny a! Te hody hiaraka amin'ny ray sy reniny angaha izy ka tsy hifaka? Ye ye, tongava ho ahy ianao fa tsy eo ny be vava any fotsiny. F'inona tokoa moa izany no mbola mampiraikitra anao any e? Tsy vola tsinontsinona. Misy vola ato ka! Tsy nety nitondra an'ilay vola niresahantsika iny ange ry Dadamily sy Ikala Henika e! Nanakambo angamba. Ye! Hay tena donto! Zay ry Haja fa manaova metimety tsara rehefa avy any a! Miandry anao aty Dokotera Vonjy. Ty ary ilay commande-nareo ramose a! Mazotoa ô! Salama ô! Inona no azo atao anareo izay? Iraika. Tojo! Fa ahoana akia? Fa angaha lasa mpiasan'ny hotely toy izao ndry? Eny ry Tojo a! Tsy maintsy miezaka manao asa hafa rehefa tsy mianatra e! Dia tsy mifidy asa koa. Ouf! Hitako ihany ianao amin'ny farany. Tena niezaka nanalavitra mihitsy ianao a! Tsy izany ka! Sahirana kely fotsiny dia tsy afaka mifankahita. Hitanao amin'izao ny asako ko! Fa inona avy moa ny kaomandinareo sao dia mpampiasa eto aho e! Andao aloha voka kely atsy kely resaka ry Henika a! Mila miresaka amin-dry a! An! Dia ahoana izany? Za ange miasa e! Andao fa tsy misy an'izany e! Sady mahita asa tsara mendrika an-dry a! Izany ve? Hum! Tsy toy izao mihitsy mantsy ny asa tokony mendrika an-dry. Andao vetivety ange. Andao ary e! Nefa dia ahoana io namanao io? Hum! Aleo izy ho ao. Miandry eo izy. Andraso vetivety aloha izay fa hiresaka kely atsy vetivety a! Andao amin'izay. Alao eto ry Tojo a, eto dia efa mety. Tsy maninona eto an? Ok ary, fa ahoana hoa? Ahoana izay? Inona ny antony iasandry toy izao ka? Fa angaha tsy ny hoe ny ankizin'ndry no miantoka ny besoin-ndry rehetra? Eh, tantara lava be izany ry Tojo a. Ny azoko amehezina azy fotsiny dia tsy miaraka intsony izay. An? Merci mon Dieu. Izany e, mianto-tena amin'izao dia izay ny antony anaovako asa hafa mba fampidiram-bola hamitako ny fianarako. Aoka letia e! Hay ve ka za no marina e? Uff, tsy blem zany akia. Aleo fa hanampy an-dry aho. Hanampy anah ahoana? Hiatoka amin'ny fianaran-dry e! Sa tsy tian-dry zany? Sady za ange ry Henika efa ela no tia hanampy an-dry e! Ohatr'inona ny olain-dry fa omeko e? Aa non ka! Sao dia manahirana izany fa misaotra ry Tojo a! Tena marina e! I Henika a! Fa manahirana ahoana e? Za ange tsy mila tambiny amin-dry fa. Ny fon-dry ny ilaiko e! Shii! Mialà ianao andehanako hiasa ka! Hay zavatra efa tsy misy dikany ohatr'izany anelingelenanao anah eto. Eny ka, calme aloha ndry fa inona ary ity e? Ka zavatra hafa aza resahana e! Aiza izany asa hitanao mety amiko izany? Andraso fa ho tonga eo ihany tsika rehefa avy eo. Eny ka. Ahoana ihany e? Tia anao aho. Aza lavina intsony moa akia ny fitiavako an! Dia tsy menatra akory ve ianao miteny an'izany eto masoko eto ry Tojo? Inona no menatra anah amin'izany ka? Sa heverina fa donto ka tsy mahita an'io vehivavy miaraka aminao aty io? Ka. Aza manadio tena intsony ry Tojo a! Ary esory ao anatin'ny sainao ny momba anah. Diso hevitra tanteraka ianao raha hevitra ny hanjono ao anatin'izao fahasahiranako izao. Olon-kafa resahana e! Veloma ianao. Inka! Inka! Lety e! Tena lasa ihany izy marina. Za koa rangahy ny vendrana. Tokony mbola tsy nambarako taminy aloha ny fitiavako. Noheveriko fa mba reny sipa maimbola be reny kala kay tena fanahy be iray vatana. Aleo rangahy hamonjy an'i Patricia aloha hanala azy fa tsy tsy maintsy andry ry reny ka. Zarako azy ndry nisaraka amin'ilay bandy mpanamaina be iny. Natolotry ny Radio Fivoarana ho anao teo ny fizarana voalohany tamin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. An'iza ny fony? An'iza ny fony? Nosoratan'i Vahatra Nasaina. Eric, Jean Ferdinand, Fando Rabearivony, Tsiferana Rayanina. Niaraka tamin'i Ionja Lalaina sy Stella Sarobidy ary Hasina no namelona ny tantara. Nandray ny feo. Mihary. Nanatontosa sy nikirakira lafiny ara-teknika. Vahatra.